Josoa toko fahavalo. Ny nahafahany Israely any Ai sy Betela. Dia hoy Jehova tamin'i Josoa: aza matahotra na mivadi-po ianao, ento miaraka aminao ny vahoaka rehetra mpanafika ka miainga hiakaro Ai. Indro efa natolotro eo an-tananao ny mpanjakany Ai mba amin'ny vahoakany sy ny tanànany ary ny taniny. Dia tahaka ny nataonao tamin'i Jeriko sy ny mpanjakany no ataonao koa amin'ny Ai sy ny mpanjakany. Nefa ny fananana rehetra sy ny biby fiompy ao dia alainareo ho babo ho anareo ihany, asio otrika eo ankoatry ny tanàna. Dia niainga Josoa sy ny mpanafika rehetra hiakatra any Ai, ary nifidy lehilahy mahery 3 alina Josoa ka nandefa ireo tamin'ny alina. Dia nandidy azy izy ka nanao hoe: indro ianareo hanotrika eo ivoan'ny tanàna hamely azy, ka aza manalavitra azy loatra, fa miomana ianareo rehetra. Ary izaho sy ny vahoaka rehetra izay miaraka amiko kosa dia hanatona ny tanàna. Ary rehefa mivoaka hamely anay tahaka ny teo ny olona, dia handositra eo alohany izahay. Dia hivoaka hanenjika anay izy, mandra-pitarika azy hiala ao an-tanàna. Fa izy hanao hoe mandositra eo anoloantsika tahaka ny teo izy, dia hanao taridositra eo anoloany izahay. Ary dia hirohatra avy ao amin'ny fanotrehana kosa ianareo, ka ho azonareo ny tanàna, fa atolotro Jehovah Andriamanitrareo eo an-tananareo izy. Ary rehefa afaka reo ny tanàna, dia dory amin'ny afo araka ny didiny Jehovah no ataonareo. Indro efa nandidy anareo aho. Dia nampandehan'i Josoa izy ireo, ary nandeha hanotrika ka nitoetra teo andrefany Ai, teo anelanelan'ny Betela sy Ai. Fa Josoa kosa nitoetra teo amin'ny vahoaka ihany tamin'izany alina izany. Dia nifoha maraina koa Josoa ka nandamina ny vahoaka, ary niakatra teo alohan'ny vahoaka ankany Ai izy sy ny loholon'ny Israely. Ary ny vahoaka rehetra mpanafika izay niaraka tamin'i Josoa dia niakatra ka nanakaiky sy nanandrify ny tanàna, ary nitoby teo avaratry Ai izy, ka ny loasa no teo anelanelan'izy sy Ai. Dia naka olona tokony ho 5,000 lahy izy, ka nampanotrika azy teo anelanelan'ny Betela sy Ai andrefany tanàna. Ary rehefa voalahatry ny vahoaka ny toby rehetra izay teo avaratry ny tanàna sy niotrika teo andrefany tanàna, dia nandehana keo amin'ny loasa Josoa tamin'izany alina izany. Ary rehefa hitan'ny mpanjakany Ai izany, dia nifoha maraina koa ny olona tao an-tanàna ka nivoaka faingana hiady tamin'i Israely. Teo amin'ny tany ny famotonany tandrify ny tany Ai, dia ny mpanjaka sy ny vahoakany, fa tsy fantany ho nisy otrika hamely azy tao ankoatry ny tanàna. Ary Josoa sy ny Israely rehetra nody resy teo anoloany ka nanao taridositra tamin'ny lalana mankany anefitra. Dia nifampiantso hanenjika azy ny vahoaka rehetra izay tao an-tanàna, ary nanenjika an Josoa izy ka dia voatarika ho tafavoaka ny tanàna. Ary tsy nisy lehilahy sisa natao Ai, natao Betela, izay tsy nivoaka hanenjika ny Israely, ary ny laozany mbola nivoany tanàna ka lasa nanenjika ny Israely izy. Ary hoy Jehovah tamin'i Josoa: atondroy any Ai ny lefona izay eny an-tananao, fa atolotro eo an-tananao Ai. Dia natondro ny Josoa ny tanàna ny lefona izay teny an-tanany, dia nirohatra faingana ny otrika avy tao amin'ny toerany ka niazakazaka. Raha vao natondrony ny tanany, dia niditra tao an-tanàna izy ka nahafaka azy, ary nandoro azy faingana tamin'ny afo. Ary nierika ny mponina tao Ai ka hitany fa indro nisetroko ny tanàna niakatra ho any an-danitra, sady tsy nisy andosirany akory, na hoe ty na hoe iry. Fa ny Israely izay nanao taridositra ho any anefitra dia nifototra namely ny mpanenjika kosa. Fa rehefa hitan'i Josoa sy ny Israely rehetra
fa efa azo ny otrika ny tanàna ka niakatra ny setroko ny tanàna dia nifototra izy ka namely ny mponina tao ay. Ary ireo tao an-tanàna nivoaka mely azy ka dia latsaka teo afovoan'ny Israely ny olona, fa ny Israely sasany teo an-daniny iray ary ny sasany teo an-daniny iray koa. Dia nifandafaran'ny Israely teo izy ka tsy nasiany niangana na dia iray akory aza, ary ny mpanjaka ny ay natao ny sambo belona ka nentiny teo amin'i Josoa. Ary rehefa namono ny mponina rehetra tao ay tany an-tsahany Israely, dia tany amin'ny efitra nanenjehany azy ka lavy tamin'ny lela-tsabatra avokoa izy rehetra mandra-pahalany ritrany, dia niverina tany ay ny Israely rehetra ka namely azy tamin'ny lela-tsabatra. Ary izay rehetra maty tamin'izany andro izany, na lehilahy na vehivavy, dia 2,000 amby ray alina dia niponina rehetra tao ay. Ary Josoa tsy nampiemotra ny tanany izay nanondro tamin'ny lefona mandra-pandringana ny mponina rehetra tao ay, nefa ny biby fiompy mba amin'ny fananana rehetra tao amin'izany tanàna izany dia nalain'ny Israely ho babony ihany araka ny tenin'i Jehova izay nandidiny an Josoa. Ary ay dia nidoran'i Josoa ka nifoanany ho tanàna aolo mandrakizay, dia toy izany mandrakandroany izy. Ary ny mpanjakany ay na antony tamin'ny hazo mandra-parivany andro. Ary efa tokony ho maty masoandro, dia nasain'i Josoa ny esorina tamin'ny hazo ny fatiny ka nariana teo anolohan'ny vavahadin'ny tanàna ary notsindriany atotam-bato avo mandrakandroany. Ny nanoratan'i Josoa ny dikany lalàna tamin'ny vato sy ny namakina ny fitahiana sy ny fanozonana teo an-tendrombohitra Gerizima sy Ebala. Ary tamin'izany Josoa dia nanorina altara tao an-tendrombohitra Ebala ho an'i Jehova, Andriamanitry ny Israely, arak'izay nandidiny Mosesy, mpanompon'i Jehova ny zanak'Israely, dia araka ny voasoratra eo amin'ny boky ny lalàn'i Mosesy, dia altara vato tsy voavoatra izay tsy nopehimby, ary dia nanatitra fanatitra dorana teo amboniny ho an'i Jehova izy, sady namono zavatra atao fanatim-pihavanana. Dia nosoratany teo amin'ny vato ny dikan'ny lalàn'i Mosesy izay efa nisoratany teo anatrehany zanak'Israely. Ary ny Israely rehetra sy ny loholony sy ny mpifehy azy ary ny mpitsara azy dia nitsangana teo an-daniny 2 tamin'ny fiara teo anatrehany Levita mpisorona izay nitondra ny fiaran'ny fanekeny Jehova, na olona hafa firenena na Israely. Ny antsasany na nandrify ny tendrombohitra Gerizima ary ny antsasany na nandrify ny tendrombohitra Ebala. Araka izay efa nandidiny Mosesy, mpanompon'i Jehova fahiny, mba hitsodrano ny olona Israely. Ary rehefa afaka izany, dia namaky ny tenin'ny lalàna rehetra izy, dia ny fitahiana sy ny fanozonana araka izay rehetra voasoratra eo amin'ny boky ny lalàna. Tsy nisy teny tamin'izay rehetra nandidiny Mosesy izay tsy novakiany Josoa teo anatrehany fiangonana dia ny Israely rehetra, mba amin'ny vehivavy sy ny ankizy madinika ary ny vahiny izay teo aminy.